Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Indray mandeha dia nisy kristianina anankiray namangy lay antitra anankiray izay velo tebiteby tokoa ny amin'izany atao hoe famelan-keloka omen'andriamanitra izany. Dia hoy ilay kristianina tamin'ilay lay antitra, andeha nge ataontsika ohatra hoe hividy zavatra ho anao a any amin'ny trano fivarotana anankiray e, alohako ny vidin'ilay zavatra dia ilazako ianao akazy. Moverikaky mbola ilainao indray ny hitondra volakana azy. Tsy an, hoy ilay lay antitra namaly azy, satria efa voalohanao ny vidiny ko. Dia hoy indray ilay kristianina nanontany azy, move ilainao ny ampanantena n'ilay mpivarotra fa andony vidiny indray ianao rehefa any aoriana any? Aha, hoy ny navalin'ilay lay antitra, efa azoko maimaimpoanane izany. Dia toy izany koa ilay kristianina ny famelan-keloka, efa nalohan'i Jesosy ny onitra rehetra momba izany. Ohatra hoy ilay antitra namaly sady nangano any ny ranomasony, mibaribary eto anatrehako izao fa maimaim-poana ny famelan-keloka satria Kristy no efa nividy izany tamin'ny rany ka nanome izany ho aho. Dia manamafy izany indrindra izay voasoratra ao amin'ny Isaia toko voalohany ny andininy fahavalo ambin'ny folo manao hoe: avy ary hifandahatra isika hoy Jehovah, na dia mena tahaka ny zaky aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaka ny sily aza dia ho tahaka ny volon'ondry fotsy. Zao bomba tsapana ilay famonjeny izay natolony, mba ho fanavotany izao tontolo izao izay efa very iainy sino natolony. Teo ankazo fijaliana teo ny rany ny tete tambony ny hazo mba ho fanadiovana, satria ti ny lotiana natolony ny ainy hovana. Omba raisore rasitrakao savelanao verimaina ve ny rany tarika ary ela sakaizao momba tsinjona Jesosy yaritra irery tambony ny ha sofijaliana teo mba famonjenana, lohany ny sisatro tsilo ny vatany feno ratra avo satria tiny lotiana, satria tiny lotiana tena tolo
sure rasi traka savela nao veri maina ve mirani Now very mine ave mirani Savela now very mine ave mirani Atolotra ny fiofanantenana ho anao Tsara ho fantatra Fali miarabanao izay manaraka hatrany hatrany izao fandarana tsara ho fantatra izao ny habanao pastor Soladina miaraka amin'ny teknisiana Fejoro ko dia mirazo mandrakariva ho anao ny tompo anay no hitainao Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Androany zavatra zahatsika dia ny fifandraisana tokony hisy amin'ny mpivavaka silamo sy ny mpivavaka kristiana andao isika hamaky andininy roa vakitsika andininy telo akory aza moa ao amin'ny coran sourate al-maida sourate fahadimy ny andininy fahadimampolo zao no zavatra vakitsika eo ya ayuhallazina amanu La tatahizo l'Yahuda Wannaswara Yahuda zany Jiusio Zay zay amin'ny Koran zany Yahuda Naswara ndray kristiana io Sy moko sara ho fantatra dia ampahafantarana antsika zay Ino zavatra ambara ho izy hoe Ya ayuhallazina amanu O ianareo zay mino Dia ho izy hoe La tatahizo l'Yahuda Wannaswara Aza mandray ho namana izy Ire Jiosy sy ny kristiana hafahafa ny fanesika an'izany kanefa misy andiny anakiray ihany koa amin'ny andiny fahiny amin'ny dimampolo tamin'le hoe Al-Maida tetoko fahadimy andiny fahiny amin'ny dimampolo izy hoe ya ayuhallazina amanu mbola teny any zao hoe ô ianareo zay mino ozy izy la tatahizo lazina tahazo dinakum aza mba mifandray ozy na hoe aza raisina ho namana ozy zay maniratsira ny fivavahanareo zay zany ny tena marina tsy ny jiosy amaha jiosy na kristiana maha kristiana azy fa zay maniratsira ozy izy satria tamin'izany fotoana zany olombelo moa de misy any tahaka an'izay misy olo tatsika hoe mifanenjika misy mifamony mihitsy aza moa de izay zany hoezingisinny eto misy andina anakireo koa amin'ny toko fahadimy andiny fahavalo ambenimpolo izy hoe ina lazina amanu oallazina hado oasoabeon oanasoara man amana billah oalamin ahiry oamila soalihan fala haofon alayhim oalahom iazanona zao ny dikateny amy coran izy hoe ceux qui ont cru ceux qui se sont judaisés les sabéens et les chrétiens Ceux parmi eux qui croient en Dieu au jour dernier et qui accomplissent les bonnes œuvres, pas de crainte pour eux. Ils ne seront pas affligés. Vous dites, oui, la dictée, vous dites, vous avez mis, vous dites, hein. Vous avez mis, que nous avons eu Dieu aussi, nous avons eu Dieu aussi, et le sabien aussi, le chrétien aussi. Et vous avez mis, on a demandé, si nous avons eu Dieu, arme en avoir sa soupe. Tsy misy atahora momba azy ireo ary tsy ho tratra ny fahoriana izy ireo noho izany de zao ny kristiana sy ny silamo zany zay tena mino n'andriamanitra dia
mifanaraka tsara. Misy moa le fantatsika mitantara tamin'ny andro ny Charles Martel, nisy ny ady tamin'izany fotoana zany, kristiana sy ny islam. Ao koa tamin'ny andro ny Michel de l'Hôpital, ny sireny zany tena ideal reny, fa raha ny baiboly sy ny coran de tokony sy hisy izay zavatra izay. Misy boky ny soatany Suleiman Romain ty an, ao amin'ny pejy fahavalo amby efapolo de zao ny zavatra soatany araky ny fikaroana nataony ara-tantara zany. De ozy izy hoe alay boky amin'ny teny gasy, de ozy izy hoe maniry fatratra ny paradisa. Tamin'ny taona 500+, i Mahomet dia nanoro hevitra ireo silamo ny anjeny ireo mpanompo sampy mba hitsoaka ka hitady fialofana tany amin'ny mpanjaka kristiana tany Etiopia. De atsika eto zavatra misy zany, Mahomet zany dia nankasitraka ny kristiana tamin'izany fotoana zany ka ireo silamo ny anjeny, satria ireo mpanompo sampy na tany Lameka zany tany Medina de nanenjika mafy ny Mahomet. Krevoenjika zany de ozy izy Mahomet ndandra mandeha mitady fialofana amin'ny kristiana any Etiopia. Tamin'ny taona 300+ dia nomeny lalany kristiana avy any Aba Asaid mba hankalazany paska tao amin'ny moske tao Almadina Almonawara Arabi Saodity. Mahomet misy zany ame lalany kristiana ozy hoe ndao midira moske ry anareo hankalazany paska fanao anareo ohatra ny hafa amintsika fa de zavatra nisy zany a araky ny voalazanyity mpitantara ity. De nanome fialofana ihany koa ireo kristiana nenjena izy a tamin'izany fotoana izany. Feny zany de zao ny fifandraisana eo amin'ny silamo sy ny kristiana de tokony ho tsara mihitsy, satria samy eo n'Andriamanitra. Ary lay Jesosy zay ilazainy sasany hoe io mampisaraka io, de resantsika teto nge mikasika an' Jesosy io e, hafa mihitsy a amin'olona rehetra, hafa amireo mpaminany rehetra izy. Ambarany koran zany kalimaty izy, kalima zay baka le hoe kalima, kalimaty lahy tenin'Andriamanitra roho meno loa fanan'Andriamanitra roho lokodosy, hafa mihitsy zany. Ka ny fahafantarana zay zava-dehibe a, ary zay no mampirisina antsika mba handinika sara zany sy anaraka hoe ambokony fotsiny fa zaho tsara ny traduction, satria manko le coran amy teny arabo le izy de tsara ny mijery tsara ny traduction zany. Da tsika teto nge le hoe mikasika an' Jesosy a, de hoe any an-danitra any izy a mokarabina ary hoadriha fidony ao l'akhirat illustre dans la vie d'ici bas et la vie à venir. Zava-dehibe izany ka de mifanaraka tsara ny fanambarana na mikoran na mi baiboly mikasika an'ity almasio insabony mariama ty na Jesosy kristy zanaky maria. Ka de tompo ane no hanome fitahina antsika rehetra manaraka izao fandaharana izao. Na inona miseo sy zavatsarotra manjo zay manjo tonany sy toleo zay mety ankarary fo zany fo de mpanjino sy jereo fa indro misy zavatso naturo tsy lalaio fa olana Jeso antokopira feo arivo izay tasile de zary mampivadiko zany fo na haizano ale tolala maizina avoko de fizao de mijere fa indro misy zavatso naturo tsy lalaio fa olana Jeso ny oavitsikety tsy fantatra zay mbory se zay ise toizanany ty fatokinanoase
AWR manolotra ho anao feo ny fanantena. Tempolin'Andriamanitra ianao mitoetra ao anatinao ny fanahy masina. Ny tempoly ry mpiaino ajaina dia toerana natokana ho fiderana sy fivavahana amin'Andriamanitra na koa ireo andriamanitra. Ny teny romanina izay nazahoantsika n'io teny hoe tempoly io a dia azo hodika tsotro izao hoe notapahana tamin'ny na voatokana ho an'ny. Mazava ho azy fa ny tempoly dia faritra navahana na notapahana tamin'ny mahazatra mba hanokanana azy ho an'Andriamanitra na ho an'ireo andriamanitra izany. Betsaka dia betsaka ireo tempoly malaza fantatsika na teo amin'ny tantara zany na amin'izao fotoana izao, afaka mandray ohatra vitsivitsy amin'ireny tsika. Ny tempoly ny Amona any Karnak, misy koa ilay tempoly malaza any a Kambodja na ny tempoly ny Angkor zany any amin'ny nosin'ny Java any Indonezia, dia misy ihany koa ilay tempoly malaza ny Borobudur ary iray amin'ireo zavatra fito mampitalanjona tetỳ ambonin'ny tany a ny tempoly ny Artemisy any Efesosy. Tsy resahako tsony ny tempolin'ny Solomona izay fantatrintsika kristianina rehetra ary malaza dia malaza amintsika izay toerana nampanamboarin'Andriamanitra mba nomezam-boninahitra azy. Eo amin'ireny tempoly ireny a no anaovana ireo fombafomba mampanao ivavahana sy hanomezana voninahitra n'Andriamanitra na koa ireo andriamanitra izay nanokanana izany tempoly izany. Everina moa fa mitoetra ao amin'ireny tempoly ireny a ireo andriamanitra ireo. Ankehitriny ny teny io dia ampiasaina ilazana ireo toerana natokana ivavahana amin'Andriamanitra na ny fiangonana zany. Fa amin'ityan'io ity ry mpiaino ajaina dia iresaka kely aminao a ny amin'ilay tempoly na ny tranon'Andriamanitra dia ny vatanao zany. Enao io matsy dia raha ny soratra masina ny jerevana dia tempolin'Andriamanitra ianao mitoetra ao anatinao ny fanahy masina. Raha tsaroanao tsara dia nanome baiko Andriamanitra mba hanaovana fitoerana masina ho azy a azahoany miara-mitoetra amin'ny olona. Teo amin'ny zanak'Israely moa izy no niresaka an'izay tamin'izay fotoana izay. Izao ny voalaza: ary asaovy manao fitoerana masina ho ahy izy dia onony eo aminy a. Ilay Andriamanitra izay ivavahantsika dia Andriamanitra ny fiarahamonina, tia miara-monina amin'ny olona izay manompo sy mivavaka aminy izy. Ary izay no nanomezany baiko an'ireo Israely ireo mba anao izany fitoerana masina izany, azahoany mitoetra eo anivon'izy ireo. Ao amin'ny Korotianina voalohany toko fahatelo ka ny andiny ny fahaenina ambin'ny folo kosa dia manazava ny soratra masina hoe enao mihitsy e ny vatanao io mahaizy ianao io no tempoly na tranon'Andriamanitra, fitoerana masina ho an'Andriamanitra. Dia atitra teriny izany ao amin'ny Korotianina voalohany toko fahaenina ny andinin'ny sivy ambin'ny folo sy ny roapolo. Ndeha ovakintsika ireo tenyireo mba hazahoanao an-tsaina hoe izany tokoa ange ny tena izy e, tranon'Andriamanitra ianao, tempolin'Andriamanitra ianao, ny fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatiny ao. Tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny fanahin'Andriamanitra no mitoetra ao anatinareo? Korotianina voalohany toko fahatelo ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Ary ny Korotianina voalohany toko fahaenina ny andininy sivy ambin'ny folo sy ny roapolo indray dia milaza toy izao: ahoana ary moa tsy fantatrareo fa ny tenanareo dia tempoly ny fanahy masina izay ao anatinareo sady efa azonareo tamin'Andriamanitra, ka tsy tompony tenanareo ianareo fa olom-boavidy ianareo
ko dia makalazana andriamanitra amin'ny tenanareo. Apetra ny mazava tsara eo hoe tempoly n'andriamanitra ny vatantsika. Mitoetra ho anatintsika ny fanahin'andriamanitra. Tsetsatsetsa tsy aritra ihany ny ilazako aminao hoe ny teny tempolo izay ampiasai ny soratra masiny eto a dia mifandray amin'ilay efitra masina indrindra, ilay efitra faharoa teo amin'ny taberna kely sy teo amin'ny tempolo tany Jerosalema, izay nametrahana ny vata fiara ary nisy ihany koa ilay rakotra fanaovam-panavotana izay teo amboniny no nahitany ireo zanak'Israely ireo a ilay rahona sy fahazavana izay maneho ny fanatrehan'Andriamanitra teo amin'izy ireo. Ambarana eto izany fa mitovy amin'ilay efitra masina indrindra tany Jerosalema ny vatantsika. Inona izany no tokony ataontsika manoloana izany toejavatra izany? Dia ny Korintianina voalohany toko fahatelo ny andininy fahafito ambin'ny folo dia milaza ny amin'izay ataoko sy ataonao mikasika izany vatana izany. Korintianina voalohany toko fahatelo ny andininy fahafito ambin'ny folo, atombokontsika eo amin'ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Tsy fantatrareo va fa tempolin'Andriamanitra ianareo ary ny fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anatinareo? Raha misy manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho sombain'Andriamanitra kosa izy, fa masina ny tempolin'Andriamanitra dia ianareo izany. Mazava ny resaka eto hoe tian'Andriamanitra raha toa ka kolokolontsika, kajintsika araka ny tokony ho izy ny vatantsika amin'ny mahatempolin'Andriamanitra azy. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe move fomba fiainanao izany ry mpiaino ajaina? Move kajinao, kolonao amin'ny mahatranon'Andriamanitra azy io vatanao io? Ny fanoriana dia mba ho izany tokoa ilay izy. Tempoly, toerana masina fitoeran'Andriamanitra ny vatanao, ka mifanaraka amin'izany ny fitantananao a izany vatanao izany. Inona izany ny tokony ho fihetsika manoloana izany afatra manokana izany? Ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahafolo ka ny andininy faraika amby telopolo dia misy afatra izay apetraky ny soratra masina ho amiko sy ho aminao ny amin'ity vatantsika izay tempolin'Andriamanitra ity. Izao ny fivakiny izany teny izany, fivakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Korintianina voalohany toko fahafolo ny andininy faraika amby telopolo: koa amin'izany na mihinana na misotro ianareo na inona na inona ataonareo dia ataovy voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Mapetra ny mazava tsara eto hoe na inona na inona ataontsika mikasika ny vatana, na mihinana na misotro isika, dia atao ho voninahitr'Andriamanitra izany rehetra izany. Ny fanoriana dia mba ho zava-misy sy iainanao tokoa, izany hoe ianao mikajy, manaja, mikolokolo ny vatanao, satria fantatrao fa ao ny fanahin'Andriamanitra, ao ny tranon'Andriamanitra, ao ny tempolin'Andriamanitra. Ny tompony hitahanao amin'izany ezaka manokana ataonao izany ary anomeanao ny fanahin'ny fahendrena mba hitaiza amin'ny zavatra rehetrarehetra ataonao mba ho voninahitr'Andriamanitra amin'ny fampiasana izany vatany izany. Dia hivavaka isika. Andriamanitra, ho rainay tsara indrindra any an-danitra, misaotra betsaka anao indray izay ny amin'ny fitahiana manokana izay nomenao, dia ny nafahanay ny eno ny teninao tamin'ny alalan' izao onjapeo izao. Ianao Tompo no angatahanay mba hampitoetra ao anatinay ireny teny izay nozarainay ireny. Misaotra betsaka ny amin'ny nampahalalanao anay tamin'ny fomba manokana fa tranonao ny vatanay, tempolinao ary monina ao anatinay ianao. Tianao raha toa ka ajainay izany, karakarainay, kolokolonay, ka na mihinana na misotro izay na inona na inona nampiasana n'izany vatana izany dia mba ho voninahitra ao izany rehetra izany. Ny angatahanay dia ny hery sy ny fahendrena, ny fahitana sy ny fitarian-dalana avy aminao no hatanteraka sy hahatomombana izany rehetra izany eo amin'ny fiainanay. Dia misaotra sady
ny amin'ny valim-bavaka sy ny fanampiana izay ho ataonao aminay mba hatomombana izany rehetra izany, ka ho tamana ao anatinay ianao ary ho faly ihany koa izay manana anao amin'ny mahatempolonao anay. Dia fonanay aminao izay tsy fahomby azanay tamin'ny lasa tamin'ny olafiny io, fa ny amin'izao sisy izao tompo dia taio izay mba ho zanaka lasy izanaka vavy manome voninahitra anao amin'ny alalan'ny vatanay izay tempolonao. Misaotra raha io fa tononona sy angatahany izany vavaka izany noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay. Amen. WR lay feo mitondra fanantenana isanandro ho anao. Lay izao talo piteny teny fona sady pani ratsy ranozabe ankehitry ny ao zanak'Andriamana ratsy dia faly miarabany mpianakavy rehetra ny namanao Eliandre Mitantsoa ao anatin'ity fandarana natokana ho antsika fianakaviana ity. Amin'ntian'io ity isika dia iresaka mikasika ny herin'ny eritreritra. Fanandre olona angamba ianao ny teny hoe za tsy te eritreritra n'izany mihitsy, kanefa efa mieritreritra sady izy amin'izay fotoana izay ary efa manao ezaka mba tsy eritreritra. Tsy misy olona afaka amin'ny fieritreretana na iray aza. Misy fomba fiteny malaza manao hoe rehefa misy ny faniriana dia misy ny lalana, rehefa misy ny faniriana dia misy ny lalana. Tena manana ny fahamarinany lehibe zany eo amin'ny fiainantsika. Ny mpanao fanatanjahantena rehetra
dia mahafantatra tsara fa ny fanatrarana ny zava-bita tsara indrindra dia tsy vokatry ny fiomanana rabatana fotsiny fa indrindraindrindra avy amin'ny fanolokoloana eritreritra toetsaina tsara izay mandresy lahatra atratrarana ny tanjona dia tahaka n'izany koa amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainantsika na ny zavatra ataontsika na ny fietanam-po izay tsapantsika ary atrany amin'ny aretina mahazo antsika aza dia voapirofo fa ny ainga avy any amin'ny eritreritra izany. Rary ny loatra isika raha iresaka ny amin'ny hery ny eritreritra amin'ny tianio ity. Miankina amin'inona moa ny zavatra eritreretin'ny olona anankiray? Voalohany a, dia ny tontolo manodidina azy. Ao anatin'izany ny olona mifanerasera amin'ny matetika manomboka ao tokantrano ao izany, dia ny mpifanolobodirindrina hatrany ampiasana na ny ampianarana any, ny toerana misy azy, zava-dehibe mihitsy io toerana misy antsika io, ny toejavatra manodidina antsika. Izay ny tontolo manodidina. Dia miankina be dehibe koa amin'ny toetoetra izay nanabeazana antsika izany, izay mahatonga antsika anana fomba fijery miabo, izany hoe mijery ny lafy tsara ny mandrakariva na mijery mihiba, mijery ny lafy ratsy ny foana. Misy olona nge nitezaina tamin'izany mihitsy na nitaizatena tamin'izany a, dia lasa manana fijery lafy tsara ny foana izy na mijery lafy ratsy ny foana eo amin'ny fiainany. Ary dia miankina amin'izany a ny fomba fisainany. Mety izy zatra miaya be loatra na matoky be loatra, be resaka loatra na tsia, izany koa dia mandrafitra ny zavatra eritreretiny. Eo koa ny zavatra tsy aiviny, ny fanandramana ny ainany, rendretrireny izany no mitambatra ny tontolo manodidina, ny fitaizana izay azony ka natonga azy nanana fijery mijery ny lafi tsara na ny lafi ratsy ny mandrakariva. Rendretrireny izany a no iankinany eritreritra ary mahatonga n'lay olona hita fahombiazana na tsy eo amin'ny fiainany. Men'Andriamanitra safidy ny olona tsirairay mikasika ny olona ifaneraserany, ny toerana ipetrahany ary ny fahazarana tia ny ainana, fa miankina amin'izany vokatr' izany a ny toetsaina izay ananany. Akoatra ny fihetsika mandeha ho azy na ny fihetsika miverimberina mahazatra antsika, ny zavatra ataontsika dia miainga avy eo amin'ny eritreritra avokoa, ny eritreritrantsika avokoa. Aka ohatra vitsivitsy isika izay ahafahanao mahatakatra nytintsika ho resahana eto. Indray nandeha dia nisy ramatoa anankiray ny fanao fotoana tamin'ireo namany mpiara-mianatra taminy tany amin'ny oniversite fahiny. Efa samy nanambady izy ireo, kanefa tapa-kevitra tamin'ny ety indray mandeha ity fa mba hitafatafa hiaraka amin'ny sakafo. Dia tamin'ny toerana fisakafoanana anankiray teny akaiky n'ilay oniversite mihitsy izy ireo no nanao fotoana. Nitondra fiara tsirairay ireo namany izay ny fanao fotoana taminy. Izy kosa nandeha taksi satria mbola tsy nanana fiara izy. Nafinaritra ny fionana, tsaroana avokoa ireo zavatra natao, ny toejavatra nitranga tany ampianarana fahiny sy ny sisa. Rehefa tafasaraka izy ireo dia nandeha nody, nandeha tamin'ny taksi ihany ity ramatoty, ary rehefa tonga tany an-trano izy dia natsiaro alahelo tao anatiny tao. Inona ny antony ho ianao nampitany fiainany tamin'ny an'ireo namana izy? Hoy izy hoe, tena sambatra noho izaho reny namako ireny. Avy dia azon'ny fahaketrahana izy rehefa nieritreritra momba n'izany, ary dia nitohina andritry ny andro maro izany fahatsapahana alahelo izany. Talohany nionany tamin'ireo naman'ireo anefa dia tsy anisan'ireny olona izay manana alahelo vokatry ny fampitana ny fiainany tamin'ny hafa ireny mihitsy izy. Hitantsika amin'izany ny vokatry ny eritreritra eo ny toejavatra atrehana. Dia aroko nge ty tantara kely anankiray ity. Tena mba
mba tsy nieritreretiko mihitsy ny dokam-barotra nylazainga jansa mpandraramomba mivarotra trano sy tany androany iny ka izy aloha de lehilahy mahafinaritra e, sarika mahay mandray olona, na de zay fotsiny aza de mate iaino sy finona ny teneniny taminao e. Trano e, tsy mety afaka atao tsaiko mihitsy ireo sarytrano tsara taria midina sehoany ah, tsara ny zany raha matoy e. Ka zany ve ho tagabola ary viktoro a? Edre, mbola nazavainy ako ny fomba fandoavam-bola raha ividy an'izany trano zany, tena mazava be sady tsotra. Fa ngatsika mieritreritra ividy trano e. Tsy nieritreritra an'izany mihitsy a teo aloha e. Saingy tena nampieritreritra sy nampientanentana mihitsy ny fanentana ny gajons ary miaro a. Eh, azoko sary an-tsaina iry, tsika menakavy kely mifindra miray amin'ireo trano tsara tarehibe ireo sady lehibe ary fomba no azo antoka kokoa, sady akaiky ny sekolin'ireo zanatsika ireo anie le trano e. Ay, ary tsy vitan'izany fa mora andraisana fiara fitanterana raha andeha hiasa na etseny ianao, oka fotsiny re raha matoa fa tsara ne zany. Miaro a, miaro a. Ahoana e? Avy ianao aty e. Ty, ty ny taratasy. Ninne jereo taratasy inye jereo, voasoniny fifanarahana azo tsika ny trano. Indre, fa trano iny nary viktoro a? Ete, le trano vonresahanao roa andro lasa ve zany? Ieno a, or viktoro a, le trano tsara tarehibe. Andre kiaky o, fa ngatsy tianao e. Ahoana moany tsy ho tiako fa tena aingana di aingana ane le fanapaha-kevitrao e. Roa andro monja taorian'ny fampiresahanareo singa jansa ve? De vo entana ividy trano ianao na tsy nieritreritra zany akory azy teo aloha? Andre kiaky o. Hitantsika amin'izany ny heri ny heritreritra aka ohatra anankiray farany isika ahitanao ny heri ny heritreritra eo amin'ny olona anankiray. Nisy tovivavy anankiray antsoina hoe Saloy, izay nanana fifandraisana tsara saika tamin'ny olona rehetra izay mifandray taminy. Indray andro anefa dia nisy fifandirana mahatsiravina teo amin'nisy ny anadany, dia nanjary tsy ny fampiteny ntsony izy da izy anefa tsy tia mitrana fihavanana amin'ilay anadahany mihitsy, fa nitehiriziny teny ny alahelo. Rehefa natsiaro an'izany fifandirana izany izy sy ny anton'ilay fifandirana, dia feno de feno ny fony nanjary tezitra mafy izy, dia natsapa tia andoha mihitsy. Vokatry ny eritreritra avokoa izany amin'ireo ohatra na fisehonjavatra telo izay nyresantsika teo ireo a, dia hitantsika fa misy fifandraisana mazava tsara eo amin'ny eritreritra sy ny fihetsika ary ny toetsaina. Amin'ny toejavatra rehetra dia azontsika atao no mifehy ny eritreritsika. Tsapantsika tsara teo ny vokatry ny eritreritra eo amin'ny fanapa-kevitra izay raisintsika, eo amin'ny fihetsika izay asehontsika, hatrany amin'ny fihetse-po. Mila fianarana nefa mila fanazarana ezaka tao ambavaka ny fifehezana ny eritreritra. Asana mba efa tsapanao ty fanamarina anankiray ity. Be dehibe ny olona mahafantatra izay tokony ataony rehefa mahatsapa fa marary izy amin'ny vatany, ohatra hoe tratra ny gripa, dia fantany hoe izao ny tokony ataony, na koa hoe marary ny andohany, fantany hatramin'ny mety ho antony mahatonga ilay aretina andoha, na koa hoe marary ny vavoniny. Fantany tokony ataony, farafahakeliny fantany fa tokony anatona dokotera izy. Vitsy anefa amintsika ny malala izay tokony atao rehefa mahatsapa hoe mitebiteby na mitaintaina na kizitina na tezitra, inona ny tokony atao, na koa hoe tsy manana faretana
inona ny tokony atao? Rehetrireny a dia toetry ny saina izay manapoizina ary tokony hianarana ny manohitra azy. Eo no hitantsika ny masarobidy ny toerany fivavahana eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray. Dia mipetraka ary ny fanontaniana manao hoe ahoana ary ny fomba hikolokoloana ny fananana toetsaina mijery ny lafitsara ny mandrakariva elana amin'ny eritreritra manimba. Tokony anana fomba fiaina tarihan'ny fitsipitondrantena izay manana tombambidy manokana ianao, tahaka ny hoe fahitsiana, mizatra ho amin'ny fahitsiana zany amin'izay atao, mizatra mandray andraikitra amin'izay zavatra tokony andraisana andraikitra, mizatra mba miezaka miazona ny fahamarinana, miezaka manaja ny hafa, miezaka mba atoky eo amin'izay zavatra nekena, hiezaka hanao ny marina hatrany eo amin'ny fiainana. Izany rehetra izany izany no manolokolo toetsaina tsara ho antsika ary mahatonga antsika avita zavatra tsara koa, anao fanapa-kevitra tsara eo amin'ny fiainana. Ny zava-dehibe izany dia ny fikolokoloana izay tombambidy tsara andresana teo izay ny fananana fiainana miorona amin'ny fitsipika izay tokony hiatsara hatrany. Tsisy tanteraka isika, mety mahombo indraindray, mety ho resy indraindray, fa ny zava-dehibe dia izao ny tsy fananana fahakiviana mihitsy eo amin'ny ezaka tao mba hahafahana mahita fombiazana, manana ny toerany goavana dia goavana mba hahafahana miaina amin'ireo fitsipitondrantena manana ny maizy azy ireo, ny fifandraisan'ny olona anankiray amin'andriamanitra. Tsy amikery na mifahatanjahana fa mifanahiky ho Jehovah tompo maro. Ny tenin'andriamanitra dia mampirisika antsika hanao izay zotompo rehetra, kanefa tsy ampy izany raha tsy eo ny hery avy amin'andriamanitra mba hahafahantsika manana fandresena eo amin'ny ezaka ataontsika, hanana fitsipitondrantena izay mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra, ahatonga antsika anana toetsaina tsara. Ary fantatsika tsara fa ny fananana toetsaina tsara, eritreritra tsara no miantoka ny fananana faombiazana ihany koa eo amin'ny fiainana. Ao amin'ny boky anankiray antsoina hoe Mind and Body Health Handbook dia nisy mpikaroko antsoina hoe David Sobel sy Robert Olsten naneho ny pirofo ny tombontsoa azo avy amin'ny eritreritra mijery ny lafitsara na lieritreritra miabo sy ny fihetraikan'izany tsy eo amin'ny zavatra atao ihany fa trany amin'ny fahasalamana mihitsy. Voapirofo tamin'ny fikaroana nataon'izy ireo ary a reto lafiny reto. Voalohany amin'ireny ny amin'ny hery fiarovana ao anatintsika. Ny roran'ny olombelona dia misy singa simika voajanahary izay miaro antsika amin'ny fifindran'ny otrikaretina samihafa. Dia voamarika fa mahomby kokoa ny hery fiarovana, ny tahany hery fiarovana ao amin'ny olona anankiray amin'ny andro atsapany fifaliana mihoatra noho ny amin'ny andro atsapany alahelo. Marefo izany ny hery fiarovana ao amin'ny olona anankiray rehefa mahatsapa ho malahelo izy. Tokony ho tsapantsika eo anivon'ny mpianakavo izany, fa mety ho izany angamba no nahatonga ny zandry na ny zoky na idada na ineny ho tonga hatrany amin'ny aretina izay mahazo azy zay tsy fantatsika akory fa zavatra tsotra ny androany. Dia nijerena ihany koa ny fiatraikan'ny toetsaina eo amin'ny fanasitranana ny marary. Nisy olona izay tratra ny omamiadana na ny kanser. Fantatsika tsara fa ny olona mahafantatra fa voan'ny omamiadana izy dia miasa saina lava, mieritreritra ny fahafatesana efa miandry azy. Dia nisy ampahany tamin'ireo olona tratra ny omamiadana nanaovana fanandramana, nampianarina hanana fisainana mijery ny lafitsarany, ampiasa fomba ampitoniana na analàna ny antsoina hoe stres na ny raritsaina eo amin'ny zavatra atao. Dia hita tamin'izany fa ny hery fiarovana tao anatin'izy ireo a dia be lavitra, mihoatra lavitra noho ny an'ireo marary hafa izay tratra ny omamiadana ihany koa, kanefa tsy mba nandray izany toromarika izany. Hitantsika amin'izany ny hery ny eritreritra
eo amin'ny fanasitranana ihany koa. Ary saika amin'ny fanasitranana rehetra dia voamarika fa aingana kokoa ny fahasitranan'ireo olona izay mianatra ny mijery ny lafitsaranjavatra eo amin'ny fiainany. Tsy dia misy fahasarotana hoy ny mpitsabo eo amin'ny fanasitranana azy ireny. Vetivety ny fiverenany amin'ny asa fanaony raha mita aminareo manana fomba fijery mihiba mijery ny lafiratsiny foana eo amin'ny zavatra atao. Tsy tsahatra mitombo ny ny zavatra ratsy eto amin'ity tany ity. Mandra-piavin' Jesosy eny amin'ny raon'ny lanitra ary mandeha ho azy amin'ny akamaroan'ny olona ny mijery zany zavatra ratsy zany, mijery ny lafiratsiny zavatra koa eo amin'izay zavatra miseho. Be dehibe ny olona tsy mahavita zavatra mihitsy, tsy mahavita dingana androsoana mihitsy eo amin'ny fiainany, ivoarana eo amin'ny fiainany vokatry ny tsy fahitana afa-tsy lafiratsiny zavatra eo amin'izay tetikasa eritreretiny. Sao de zao, sao de zao, sao de mamono antoko zany ka, sao de tsy azo antoko ireny olony ireny ka, sao de tsy haintsika zany asa zany ka, sy ny sisa sy ny sisa. De tsy tafahetsika eo e, tsy tafahetsika eo. Ahoana ary ny fomba atao mba hananana fomba fisainana mijery ny lafitsara ny mandrakariva? Tena ilaina fotsiny izao ny miezaka mijery ny lafitsarany amin'ny zavatra rehetra, na eo amin'ny olona mifanerasera amintsika ao an-trano ao izany, na ny ampiasana any, na ny ampianarana any. Misy lafiratsy ny eo amin'ny olona tsirairay, dia misy lafitsarany. Dia izao jerena akaiky lafitsarany. Eo amin'ny zavatra miseho dia jereo ny lafitsarany. Mianatra mijery ny lafitsarany amin'ny zavatra rehetra, amin'ny lafin-javatra rehetra. Tena mila fanazarana mihitsy ilay izy. Izany akory tsy midika hoe mitapy maso tsy mahita ny lafiratsiny. Tsy ampianarina ny olona nge zany hoe mahita ny lafiratsiny izany. Fa ny tsianana antsika izao ary manakana zavatra be dehibe sy miteraka olana hatrany amin'ny fahasalamantsika dia ny fijerena ny lafitsarany. Tokony ho fahazarana ataon'ny saina ny fananana eritreritra mijery ny lafitsaran-javatra. Tsy mora mandrakariva izany kanefa azo atao tsara. Betsaka ny olona efa nanao ezaka teo amban'ny fahasoavan'Andriamanitra dia tafavoaka soma tsara, ary azon'Andriamanitra natao taminy izany a dia azo ny atao aminao koa. Ny fandiniana natao dia nahafantarana nahitana fa tsy miankina, tsy miankina mivolany apôsin'ny olona na ny toerana misy azy na ny faripahalalany akory aza ny fananana toetsaina tsara mijery ny lafitsara ny mandrakariva izay mitarika amin'ny fahazoana fahombiazana eo amin'ny fiainana. Misy olona tena tsotra, manana faripiainana tsotra, mipetraka amin'ny toerana tsotra any ambany vohitra any, kanefa rehefa jerenao tsara ny fiainany dia feno fifaliana mandrakariva. Mahita zavatra tsara ahitany fifaliana foana izy eo amin'ny fiainany. Ka dia apetrao amin'Andriamanitra ny ezaka ataonao. Izay izay miresaka aminao izao koa dia mbola miezaka, miara-miezaka isika dia aoka hifampivavaka mba samy tonga amin'ny fahombiazana. Dia izay koa ny namarana ny fiarahantsika teto tamin'ity anio ity. Manao mandra-peona vetivety ny namanao Eliandre Mitantso. Radio feo ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana. Farana sady ny fiarahantsika ary mpiara-mianatra ny soratra masina amiko, ataoko fa nazahoanao lesona hoentimiaina eo ampiandrasana an'i Jesosy Kristy any amin'ny raha ho any lanitra izay fiarahantsika teto nandritra ny andro vitsivitsy izay. Oka mba tsy hijanona ho fahalalana fotsiny izany, fa ataovy hoentina miaina, ampiharina mba ho vonina ny amin'ny fiavian'i Jesosy sika rehefa ho avy izy. Tiako ampatsahivina anao ny andinin'ny fototra atao fitadidy zay voalazany Tesalônianina voalohany toko fa 5:13.
Tesalônianina voalohany toko fadiny ny andiny fatelo amby roapolo. Ary Andriamanitra ny fiadanana ny hamasina anareo samy tanteraka ka aoka harovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo ho tanteraka ka tsy hanantsiny amin'ny fihavian'ny Jesosy Kristy tompontsika. Zay le andininy fototra. Ny resantsika tao nandrihitra ny andro maromaro a ny aminy hoe andro mahory zao, andro farany. Misy rivotra mifampianarany diso, fampianarana sandoka, miparitaka, mitsokana aiza n'aiza. Ary ny mampalahelo fa ato amin'ny fiangonantsika fa manomboka hidirany a, mila fitandremana mafy. Amin'izao andro farany zao dia voalaza fa ampiala ny sofiny amin'ny teny marina ny olona, dia vilo amin'ny anganongano. Hevi-diso be dia be no miezaka mibosesika ho amin'ny fiangonana. Ary raha tsy mitandrina isika dia ho lavony ireny. Ka rehefa tsy fantatrintsika ny voalazan'ny soratra masina, rehefa tsy mifototra amin'ny voalazan'ny soratra masina isika, dia ho lavo hiala amin'izany famarinana izany ka hanaraka ny fampianarany diso indray. Mila mitandrina isika. Izay ny antony ianarana amin'ny soratra masina eto e. Tsotra moa ny antony ireny. Rehefa miala tsy hotarian'ny fanahy masina ny mpitarika anankiray, miala tsy araka ny soratra masina izay nomeny fanahy masina ny mpitondra anankiray a, dia miborioka, mibolila. Zay ngamba ny azo ilazana anazy, ny fampianarana entiny. Mila mitandrina. Jesosy dia nanome ohatra tsara ho antsika fa Jesosy dia nitombo saina sy tena ary nandroso fitita amin'Andriamanitra sy ny olona. Izy no anankiray ohatra ho antsika. Tsy mila hoe maka ohatra hafa antsika, tsy ny pastera antsika, tsy no ny olona eo akaikintsika, tsy ny manodidina antsika, tsy ny mpitarika antsika, fa Jesosy no ohatra ho antsika. Izy no andao alaintsika tahaka. Hitantsika teto fa ho averin'Andriamanitra le endrika izay very vokatra ny fahotana. Ka rehefa ho avy Jesosy dia tena ho ananantsika ilay endrika veriny fahotana. Ho azontsika indray izany rehefa iveriny any amin'ny raha ho any lanitra Jesosy. Hitantsika teto fa ivatana io a dia tsy hoe fonja ny fanahy tsy mety maty akory fa tepolo ny fanahy masina. Tokony tandrovana fatratra, tandremana mafy izay zavatra mpidirintsika amin'io vatantsika io. Fa rehefa tsy mitandrina isika, tsy voazantsika amin'ny famasinana, miala amin'ny fanahy masina. Rehefa tsy masina nefa isika dia tsy mahita an'Andriamanitra. Zava-dozy izay a. Kristianina maro amin'izao fotoana izao no miezaka mandoto ny tenany amin'ny alalan'ny finanana zava-padiana. Ary za tsy te ino hoe ianao izao koa anisany. Tsarovy tsara fa ny tsy hinanana an'ireny a tsy hoe makarary. Misy mihinana an'ireny fa tsy marary mihitsy izy. Misy mifoka an'ireny a fa tsy maninina mihitsy izy. Tsy tafidy dropitaly mihitsy izy e. Salany voamesa lama be ary izy mebolangana. Kanefa kosa izy amin'ny fotoana io a efa tsy masina intsony. Efa tsy tepolo ny fanahy masina intsony. Efa tsy tepolo n'Andriamanitra intsony. Satana no manjaka ho aminy. Koa mila tandremana ireny zavatra ireny. Ireny sotrontsika ireny, ireny hoanintsika ireny, ireny foantsika ireny fadio. Fa ny tenantsika dia tepolo n'Andriamanitra, tepolo ny fanahy masina. Koa raha tianao ny anana vatana salama, vatana tomaty, eo am-pitsenanan'i Jesosy, fadio izany. Hitantsika ihany koa ny amin'ny toetsain'i Kristy. Kristy dia nisaina mandrakariva ny zavatra any ambony. Tsy niondrika teto amin'ity tany ity izy ka nataony hoe lohalarana ty fiainana ity. Tsy midika akory izany hoe nahanao tsinotsinona ny ara-nofo izy. Tsia, tena nataony ny fandanja ary ny ara-panahy no nataony zava-dehibe indrindra. Dia nandeha ho azy ny ara-nofo, nilamina be ny ara-nofony. Maro amin'ny kristianina amin'izao fotoana izao manko no manao tsinotsinona ny ara-nofo ihany koa. Dia ny ara-panahy ihany mbola azo fandriky satana izy amin'izay fotoan'izay. Fa tokony hifandanja tsara ireo zavatra ireo ary ianao tokony ahay hifandray amin'Andriamanitra. Ataovy zava-dehibe ny ara-panahy mba tsy hanaovanao tsinotsinona ny ara-nofo, dia milamina be ianao eo amin'ny fanompoana sy fanarana an'Andriamanitra. Efa hitantsika teto ihany koa fa isika izao a dia mety ho lavo matetika, mety hanam-pahotana foana satria olombelona lavo any antsika manana foronana ny anota.
miazaka za eo amin'i Jesosy. Aza mijery ny fahotananao io fa raha vao hitanao fa lasa nisy fahadisoana teo aminao, falemena teo aminao, miazaka za, miantora eo amin'i Jesosy. Izy rery ihany ny afaka monjy anao. Izy no afaka hanampy anao, noho ny fahasoavany. Fa izao meteza ho hovana, meteza hovany fanahymasina ianao. Mila mandaha tena nefa zay vao tanteraka izany. Fa rehefa tsy mandany tena anao anao a, tsy ho tanteraka izany na oviana na oviana. Ary ny fanahymasina no hiasa aminao rehefa manaiky hovany ianao. Io fanahy io zany a, mila hitalahoana isan'andro. Vao mifovao maraina ianao de mila mifitarian'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahymasina io. Fa rehefa tsy tarihana io anao de anao ny manana n'le finoana fa hoe misy fanahy tsy mety maty eo anatin'olombelona. Zava-doza koa nefa zany. Tena voafitaka any amin'ny fampianaran-diso anao. Tena loza ny afarana. Ko aza atao tsinitsinina ny fangatana ny fitarian'io fanahymasina io. Ary indrindra indrindra ny fanovana entiny. Tena zava-dehibe ny fiovam-po entin'io fanahymasina io. Rehefa tarihy ny fanahin'Andriamanitra ianao a, de mavita manao ny sitrapon'Andriamanitra. Ary anisany vonona ny amin'ny fivian'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha ho any lanitra. Ny amaranako azy dia amaky izay voalazan'ny lahatsoratra izay nysoratan'ny anabavoety. Efa hifarana ny fifanandrinana lehibe. Ny tatitra momba ny loza andranomasina na antanety rehetra dia vavolombelona fa efa ntomotra ny farany zavatra rehetra. Manambara zany ireo ady sy filazana ady. Misy ve ny kristianina zay tsy midobodoboka amin'ny fony eo ampisaintsainana sady ireo fisehoan-javatra lehibe mivelatra eo anoloantsika? Avy ny tompo henontsika ny famindran'Andriamanitra mihamanatona. Izay no voalazany amin'ilay boky hoe Maranata takila faroapolo sy roanjato. Dia mbola mpiny ary a ao amin'ny boky anankiray hoe iaino isan'andro ny fiainam-ponoana. Aza matahotra sy malahelo ny amin'ny andro-pahoriana ka atonga anao andalo fotoam-pahoriana mialohany ny fotoana. Aza mieritreritra mandrakariva hoe matahotra aho andro tsy ahajoro amin'ny andro fitsapahana lehibe. Tokony iaina amin'ny ankehitriny ianao ho an'io andro ihany, tsy anao ny ampitso. Tokony azona ny fandresena ny tenanao ianao anio. Tokony iaina ny fianambavaka ianao anio. Tokony ady ny ady tsara ny finoana ianao anio. Tokony ino ianao anio fa mitahanao Andriamanitra. Ary rehefa mandresy ny famezinana sy ny tsy finoana ianao dia amaly ireo fitakian'ny tompo ary ho tonga fitahiana ho an'ireo manodidina anao. Mbola toizana ihany hoe tsy ho ela dia ho avyny tompo. Tokony vonona eona aminy amin'ny fiadanana isika. Aoka ho tapa-kevitra ny anao izay rehetra azontsika atao isika hampita ny fahazavana amin'ireo izay manodidina antsika. Tsy tokony halahelo isika fa ho faly, ary tokony ataontsika ho anoloantsika mandrakarivo Jesosy tompo. Tokony vonona sy andra ny fisehoany isika. Endre ho be voninahitra manahoana ny ahita azy sy ny horaisina ho olombonjeny. Efa ela no ny andrasantsika sainky. Tsy tokony alemy ny finoantsika. Raha azontsika ataony mahita ny mpanjaka amin'ny fahatsaran-tarehany dia ho voatamy mandrakizay tsika. Te hiantso amin'ny feo mahery ahy manao hoe andao hody. Efa manakaiky ny fotoana iavian'i Kristy amin'nykery sy amboninahitra lehibe mba haka ireo navotany ho any amin'ny finenany mandrakizay. Amen. Zava-dehibe izany fanambarana izany. Koa dia maniry indrindra ny namanao Risara Andrianjatovo mba ho anisan'ny olom-boavonjy ianao rehefa ho avy Jesosy Kristy eny amin'ny raha ho any lanitra. Manantena ny mbola iana aminao indray amin'ny lesona manaraka. Mandra-piona tompoko. Adventist World Radio. The Voice of Hope. Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.